ao anatin'ny vaovao samihafa kosa ataorinina ny fisamborana azy ireo ny herina lasa teo dia niakatra fampanoavana ny olona sivy nosamborony zandary tafiditra indrindra tao anatin'ny fanamboarana vola sandoka mitondra ny fanadiadiana Ravakarandriamanalina sy Mamy Rasamoely. Niakatra fampanoavana androany ireo olona sivy nosamborony zandary avy amin'ny brigadiny Gendarmerie-Pireneny section Namsana ny Elokabevavy tamin'ny herinandro lasa teo noho ny raharaha famokarana sy fanaparitahana vola sandoka amin'ny vola taratasy R1,00. Ny iray amin'izy ireo dia fantatra fa vehivavy. Raha ny fanazavana, ny enina tamin'ireto olon-dratsy ireto no nosamborina teto Antananarivo ny talata sy ny larobia 9 aprily teo ary ny 3 ambiny kosa dia nosamborina tany Tomasina ny zoma teo. Ny iray amin'izy ireo moa no atodin'ikotrika ity famokarana vola sandoka ity raha toa ka mpitondra sy mparitaka avokoa ny ambiny. Vola taratasy amin'ny R1,00 sandoka mitetina hatrany amin'ny 3 hetsy 4 tapitrisa ariary no azo nandritra fisamborana azy ireo ary fantatra fa mitetina hatrany amin'ny 730 tapitrisa ariary no mbola karohana amin'izao. Ny fanadihadiana nataon'ny zandary moa nahafantarana fa mitotaly 3 hetsy 430 tapitrisa ariary ny vola sandoka novokarin'izy ireo tamin'ny alalan'ny fitaovana informatika. Raha ny fanazavana dia any Tomasina no miparitaka ireo vola sandoka ireo amin'izao, olona 4 kosa no mbola karohana.